Ataovy ity vavaka ity an amin'ity andro vaovao ity. Rehefa vita ny vavaka dia afaka zarainao an amin'ny olona tianao. Hivavaka tsika tompoko. Andriamanitra ô, miverina aminao aho, miaraka amin'ny fanetren-tena sy ny fanantenana. Misaotra ny amin'ny fanomezanao ity tontolo andro vaovao ity, fanombohana vaovao sy fahafahana miaina araka ny sitraponao. Mangataka aminao aho mba hitarika izay ataoko sy teneniko. Omeo faharetana ahafahako miaraka amin'ny fanamby, mba hanaiky ny fitsapana ary hankasitraka izay fitahiana omenao. Aoka ny fitiavanao hameno ny foko. Omeo fahafahana ahafahako manompo ny hafa. Raha hiatrika ity tontolo andro ity aho, ampio aho ho tonga fahazavan'izao tontolo izao, hitondra fiadanana, fifaliana, fangoraham-po na aiza na aiza misy ahy. Ampio aho hanana hatsaram-panahy amin'ny fotoana rehetra. Apetraka eo am-pelatananao ity tontolo andro ity. Aoka ny fahasoavanao handrakotra ahy, ilay fanomban'ny tananao. Amin'ny anaran'Andriamanitra Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina nanaovana izany vavaka izany. Amen. Soraty eo amin'ny commentaire hoe tahiana sy hasoavina ary ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra amin'ity tontolo andro ity. Tahiana mihoatra tompoko.